Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Manoa ao amin'i Kristy ianao. Momba manoa, kanefa hoy ny Tompo hoe, Anananaka ianao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Mpitsara toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahatelo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary ilay anjelin'i Jehovah niseho tamin'ny ravehivavy ka nanao taminy hoe, Indro momba ianao, ka tsy hiteraka, nefa hanananaka ianao ka hiteraka zazalahy. Nanafatra koa izy hoe, Aza misotro toaka. Araka ny voasoratra ao amin'ny Mpitsara toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahefatra amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Koa mitandrema ianao ankehitriny, ka aza misotro divay na toaka, ary aza mihinana akory izay zava-padiana. Dia terak'i Samsona. Araka ny voasoratra ao amin'ny Mpitsara toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahefatra amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary niteraka zazalahy ravehivavy, ka ny anarany nataony hoe Samsona. Dia nitombo ny zaza, ary Jehovah nitahy azy. Anjaranao izao, ny impossible ho lasa possible eo amin'ny fiainanao. Vavaka isika, Ray ô, matoky ny fagagana ataonao amin'ny fiainako aho. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô.